Ny fanaovana politika eto Madagasikara mihitsy ny tsy araky ny tokony izy ary mazany izany fifidianana natao teto Madagasikara izany dia niteraka fisaraham-baza raha ho an'ny fiarahamonina, ny tokantrano, eny ny firenena mihitsy. Ny fifidianana nefa dia anehoany ny malagasy paronisany fiandrianany sy ny asiny amin'izay rehetra safidiny fony. Amin'ny anatanterahana ny fifidianana eto Madagasikara, indrindra ny fifidianana ben'ny tanàna, dia tsy tokony hisy ny mizana tsindrinila ho an'ny komina Andrenivohitra sy Ambonivohitra no izy misy vahoaka izay mifidy ao anatin'izany. Vokatry ny politika sy ny lonolony dia nahitana disadisa izany kanefa tokony hialana, mampahantra ny tany sy ny firenena ary miteraka tarazo ka mila fiovana fomba fijery sy ny fanaovana politika eto Madagasikara ny amin'ny fanatanterahana sy ny fiatrehana ary ny voka-pifidianana izay misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Hoy ny fanehoan-kevitra Andriamatoa Gérard Ramamy Mampionina, mpamakafaka raharaham-pirenena ary mpandinika fiarahamonina. Raha naneho hevitra izy manoloana nisy disadisa sy ny sakatsakana samihafa eo am-piatrehana sy eo am-piomanana ny fiatrehana ny fifidianana ben'ny tanàna ho avy izao. Miteraka fisaraham-baza ny lasa sanatria tena hoe fahavalon'ny fihavanana mihitsy le politika sy fifidianana eto amin'ny tany sy ny firenena zany. Dia izay no tiako hananovana hoe raha tena manao politika tsara tsika dia ny ao anatin'ireny vondrona politika sy ny hoe antoko politika ireny dia olona mahay mifampifehy, olona mahay mifampiteny, mahay mifandresy lahatra ary manaraka zay disipline napetraka rehefa avy eo. Fa mbola vokatry ny goragora politika daholo zany zay rehefa tsy ataonao candidat dia zay andehanona ny anina na andehanao candidat indépendant. Zany zavatra zany tena tokony hoe hojerentsika tsara mihitsy. Ary eo zao rehefa anakory dia efa misy rehefa hoe zay zany hoe korotana mialohan'le izy eo amin'le fanomanana antota taratasy dia efa misy korotana kely, misy fingapingana kely, mety misy karazana sinema ny ambadimbadika any. Zany zavatra zany lasa tsy mametraka le politika amin'le toerana arak'le teneny foana zany. Dia ny any anisan'ny tena mba ho teneny koa zany dia mialohan'ny fotoana mihitsy. Dia hoe nitsika zany fanaovana politika zay le hoe fitadiavana maro anisa, azo maro anisa tsika, azo maro anisa tsika, fa le vahoaka maro anisa adio. Zay le politika diso zay rehefa mahazo maro anisa dia zay zany ny tena ohatrany hoe lasa ambony be le politika matona azo maro anisa, fa le vahoaka rehefa avy eo adino tanteraka le tena maro anisa tokony tena hitodiana. Dia zany anisan'ny jerena io hiasakazahana zao ny ty hoe Andrenivohitra sy ny karazany rehetrarehetra zay kandidaty Andrenivohitra sy ny karazany. Fa averiko foana zao teny zao hoe ny fifidianana dia fanehoany vahoaka ny olona iray ny fiandriana ma izy ny tompo-pahefanana azy. Ka na Andrenivohitra na Ambanivohitra aloha dia fifidianana daholo zany manakasina daholo fa tsy tokony hoe ambaninana any Ambanivohitra fa ny aty no atao. Ny ohatra zany hoe indraindray hoe ny fifidianana filoham-pirenena tena zava-dehibe, ohatra ny vatan'olombelona ihany io. Ny fifidianana any eo ny lohany, eo ny fony, eo ny tongony. Dia zay na ny fifidianana zavatra ao aty amin'ny lohany hitondra. Ataontsika hoe ny aty amin'ny fitondrana aty amin'ny fohy be zany, eo ny hoe fony ohatra ataontsika hoe ny ataontsika hoe solombavambahoaka zany, fa ny tongony mbola ao anatin'ny vatan'olombelona ihany zany ka tokony hoe omena asina sy haja daolodolo zany fifidianana zany fa tsy hoe rehefa dia ny fifidianana any Andrenivohitra ny tena anisan'ny zava-dehibe zany le tena politika diso teneny foana koa zany. Fa ny any Ambanivohitra any tena fototra iorena ny firenentsika ity ho amin'ny famokarana, ho amin'ny filaminana, ho amin'ny zavatra rehetrarehetra mampandroso ny firenena daolodolo zany ka tsy tokony hisy ana zay. Fa eo hoe maro anisa ty moa dia zay fotsiny hoe maro anisa dia misy an'izao point stratégique rehetra zao. Fa ny tena teniko hoe vokatry le politika diso foana dia zao le olana hoe hitarika korotana rehefa avy eo. Misy le korotana eo ny eo fa misy le korotana lava reny iengane zany mba tsisy, iengane zany tsisy. Fa ny any tena mba zavatra hoe teneko dia hoe le fanitsinana zay fanaovantsika politika izay. Raha ohatra zany ianao hoe hilatsaka be ny tanàna dia rehefa lany safidy baoka dia tokony ekeny rehetra na ny ao anaty fitondrana na ny ivelan'ny fitondrana dia ekena io ny lanin'le vahoaka io. Fa tsy hoe rehefa io ny lanin'le vahoaka raha sanatry olona tsy miara-dia amin'ny fitondrana dia tsy mahazo ranondrano, tsy mahazo hirika any amin'ny fitondrana. Zava-dozo zany tsy mety zany, misy vahoaka ao anatin'ireo. Na sanatry hoe olona tsy ao anatin'ny fitondrana dia lany eo ianao dia anakorotana fotsiny ny ataonao fa tsy hitodika amin'ny raharaham-bahoaka mihitsy ianao. Zany zavatra zany mampahantra ny tany sy ny firenena mihitsy zany ka tokony ahitsy zany tiako teny ka rehefa lany eo dia miara-miasa amin'ny fahefana-panatanteraka fa misy vahoaka ao ambadika eo jerena foana vahoaka ao anatin'ireny. Ka zay fanaovantsika politika
politika hoe tsy sanatria fa lany olona dia hitarika korotana fotsiny nataony hoe tantany hoe tsy mety zany na rany eo le olona dia ahilikilika dia misy korotana lava reny tsy mba mahazo irika mihitsy ao anatiny mandara manontolo dia miveriny vahoaka verany dia zay hoe ny fanaovana politika eto amintsika mila ahitsy mila amboarina mipetraka amin'ny tena mila akarina amin'ny tena izy apetraka amin'ny tena toerany raha tena isan'ny fampandrosoana dia hoe miara-mientana rehefa vita amin'ny fifidianana io olona amboaka dia miara-miasa dôlodôlo amin'ny fampandrosoana avao